lanitra, samy manga madio sy mahafinaritra, manofahofa tanana ireo voanio maitso mavana, ny rivotra madio mihira fandro tsara anio. Avia mandrosoa, ahirato ny masonao, Gasikara tany soa, ny Malagasy mivonony anao, hiaraka hanangana trano be iombonana, fahalalana no atsoro, fahendrena no vato fehizoro. Manofahofa tanana eto an-tanàna, faly sy raforafo fa tafaray ny Malagasy maro. Avia mandrosoa, miantso anao ny taninao, ty nosy lehibe tokoa, ny Malagasy voay ny fonao, hifandray tanana, tia tanindrazana, ny fitantanana madio, io no tiana ifanekenanio. Fihavanana, Via mandrosoa, firaisankina, via mandrosoa, tia tanindrazana, via mandrosoa. Ny trano vina. Avia mandrosoa, miantso anao ny taninao, ty nosy lehibe tokoa, ny Malagasy voay ny fonao, hifandray tanana,